Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous présente Viva Événement. Noalavaina ny fitazonana ny Alain Marson tsy mbola tena hainy antony hampangana azy hatramin'izao. Fampitahorana mpanao gazety indrona antsony niakatra teny Betongolo ny italehan'ny famoahana eto amin'ny Viva. Ireo fanehoan-kevitra rehetra mikasika ity raharaha ity ato anatin'ny vaovao. Nanao hetsika ihany koa ny mpianatra teny Ankatso ny fitantanana ny tranon'ny mpianatra ny olana. Taxi moto manomboka maka toerana amin'ny tsena ny fitateram-bahoaka eto Antananarivo renivohitra. Any Frantsa voatsipaka ambavafo ny antoko sosialista François Hollande. Ny UMP no nivoaka mpandresy tamin'ny fifidianana teny amin'ny faritra. Manolotra ny araba tonga soa anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao manasantsika avy hatrany. Naraka ny antsipirian'ireo vaovao voalaza tanatin'ny lohateny ireo noalavaina ny fitazonana ny Alain Marsan etsy Betongolo tsy fantatra amin'ny mazavatra amin'izao ny antony tazonana sy anenjehana azy misafotofoto be ny vaovao momba izany voalaza fa rara maromaro ny voalohany ny fitarihana olona anao fihetsiketsehana tsy nahazona lalana ny hafa resaka tamin'ny taona 20 sy 20 fanadedy. Ny sabotsy teo no nanomboka no tanany ety Betongolo Alain Marsan tety Vasakosy no nanatanterahan'izany. Izany dia ny alohan'ny diabe no kasainy ho tariny entina noerana ny fitombon'ny fahasaheranana manjeny vahoaka. Tamin'io fotoana io ka hatramin'ny androany atoandro ny fitarihana fietsehana tsy nahazona lalana no antony samborana azy. Andro amin'ny maraina nefa nihitatra ny raharaha, tsy ny raharaha tamin'ny sabotsy fotsiny no anenjehana azy, misy raharaha hafa ihany koa. Natao ny ankety momba an'le hoe manifestation vita iny. Dia misy ankety vaovao indray vao natao zao maraina zao. Zany hoe raharaha tany Ambatondrazaka tamin'ny 2013. Dia napetrako ny fanontaniana dia hoe fa dia naninona ny vao izao vao adika sy atao ankety izy tamin'ny 2013 izany raharaha izany. Fa manjary lasa harcèlement le izy ho azy satria menina tsy natao tamin'izay. Satria raha rotiny vety. Fa ny resaka momba ny ankety sasany aloha zany sarotra ny teny aminareo hoe izao ny contenu ny dossier satria misy le atao hoe secret de l'enquête c'est l'instruction ka manahirana le izy fa ninina zavatra resana loatra amin'izao dia ny dossier aminay zany. Zay miaro anazy dia maivana dia maivana tsy tanay mihitsy zay afahana hitazonina ny Alain Marsan fa raha ohatra ka sandatry mandeha fitsarana io dia ho hitanareo sy hoeninareo ao ny faneniny amin'izay fotoana izay. Nandritra ny fakanam-bavan'ireo olona akaiky ny Alain Marsan tsy resaka etsika tsy nahazona lalana loatra no tena nanaovana fanadihadiana fa resaka momba ny fanonganam-panjakana. Raha kely indrindra antony telo no mety hampangana ny Alain Marsan, antony telo izay ambaran'ny mpisolo vavazy fa maivana sy tsy mitombona. Fampitahorana fanadalana tamin'ity androany ity tsy nanao afa-tsy ny niakanidina teny Betongolo isoavandray marotafika mpanao gazety talehan'ny famoahana eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo Viva tsy fantatra mazava ny antony nampiantso ny mpitandro ny filaminana azy ny maraina nambara fa praitsy kombakomba no izy hita tao anatin'ny fiaran'Andriamatoa Alain Marsan ny sabotsy teo tetsy Vasakosy fanadediana. Soavandray marotafika nivoaka fanondroany ny varavaran'ny Toby teto Betongolo tamin'ny 3 ora sasany tolakandro. Vita nen'ireo dia andeha ampidirina dia ianao tsy ilaina tsononday ozy le ao amin'ilay zandary fa afaka mandeha ianao. Zany hoe amerdia zany adiny 3 farafahakeliny zany tsy manena raha zay nahitana amin'ny marina. Fanondroany ity fivoahana ity satria ny maraina izy no efa nantsona tetỳ Betongolo. Ohatrany tena ho tondroana hoe praitsy kombakomba
zay ny azoko ambara dia vita moa zay dia nanamarina an'le PV le firaketana tsoratra hoe le zavatra voambara rehetra ve no voarakitra ao dia hita zay dia nanao soni. Ny maraina teo nambenana mafy tamina mpitandro ny filaminana mirongo basy hatreny amin'ny tafo ny toby tetỳ Betongolo. Tamin'ny 7 ora sy fahefany no tonga tetỳ Soavandriamaritafika, namaly ny fiantsonana tao azy. Tonga maro tetỳ ihany koa ny mpanao gazety aka ny vaovao. Minitra vitsy tao aorian'io no tonga tetỳ ihany koa ny filohan'io lafitra. Ora 3 sy sasany taty aoriana nivoaka ny varavarany i Soavandriamaritafika. Tsy haikory izay tena antony ny antsona azy. Ho an'ny filohan'io lafitra, tsy fanao amina firenena republikanina ny fampitahorana mpanao gazety. Position za dia manamafy foana hoe allo tsika mpanao gazety manao ny asany dia mpitandro filaminana manao ny asany. Tsy fanao zany na olo-tsotra ary na tsy mpanao gazety ary tsy azo ambanana basy arakaraka zay zava-misy. Raha ohatra tiana ilamana raha tsika mifampidinika foana. Ity ny sary ny asabotsy teo. Iray tamin'ireo mpanao gazety nangataka interview tao anatin'ny fiaran'ny Alain Ramarson Soavandriamaritafika. Ny fidirana anatina fiara mpanao politika ave adisona ka anaovana raha matahora mpanao gazety tahaka izao. Iray tamin'ireo mpanao gazety tonga teny Betongolo nilaza ny tsy fahamendrehan'ny fihetsika ny mpitandro ny filaminany Lamptahiry mpanao gazety ny La Gazette de la Grande Île. Azavainy amintsika ny tsy fetezany antony heveran'ny fitondrana hitazonana na ampidirana ny Soavandriamaritafika amponja. Trano ny hôtely ny restaurant na fiara ihany koa dia azo anaovana reportage rehefa inviten'ilay olona isika mpanao gazety. Ao anatin'ny jargon-tsika asa mpanao gazety dia misy ny atao hoe journaliste embarqué. Zany journaliste embarqué zany dia journaliste hoentina organisateur na événement anankiray hanao couverture. Zany hoe mety hoe fiarany no hitondrany ny mpanao gazety, mety hoe manofa fiara izy hitondrany ny mpanao gazety, ahafahan'le mpanao gazety manatateraka ny asany amin'le couverture. Tamin'ny sabotsy dia ohatraohatran'izay ny zavatra nitranga satria nisy mpanao gazety maromaro nanenjika ny Alain Ramarson nanaraka anazy ny tamin'iny événement iny. Misy mpanao gazety lasa nanao témoignage afaka miresaka an'izay rehefa vita ny ataony ao. Zao le izy. Rehefa nanaraka ny Alain Ramarson dia soava no tafiditra tao anatin'ny fiara nandriamatoa Alain Ramarson ary rehefa mivoaka tao izy misy sary ao entin'ny namana sasany ao rehefa avy eo dia misy dictaphone ohatran'ny ito amin'ny namana anankiray ito rehefa mivoaka vao anaty fiara izy. Zany hoe nanao ny asany amin'ny mampanao gazety azy Soavandriamaritafika. Ny cellule de crise ihany koa dia nanao fanambarana tamin'ity tolakandro ity, fanambarana manameloka ny zavanitranga indrindra tamin'ny mpanao gazety Soavandriamaritafika. Raha tsika avy hatrany ny ampahany amin'ny fanambarana nataon'izy ireo. Fanambarana manoloana ny fampirorona sy fanitsakitsahana amin'ny fahalalana asa fanaovan gazety nanomboka ny sabotsy teo. Toy ny fanambanana basy mpanao gazety eo am-panatanterahana ny asany, fanitsakitsahana amin'ny fahalalana ny asa fanaovan gazety, fanitsakitsahana amin'ny fahalalana maneho hevitra. Dia mijoro ankehitriny ny cellule de crise izay manohitra tanteraka izany fomba mampanao izany. Noho izany ny cellule de crise dia mampitandrina sy miantso mpitondra fanjakana mba hampitsahatra ny fomba mamohetra toy izao. Mampitandrina ihany koa mpitandro ny filaminana ny général Rakotomana Florence lehibe ny CIRGN mba hampitsahatra tanteraka ny fihetsika miaro fampirorona sy fanaovana trinitrinina ny mpanao gazety. Mampitandrina ihany koa ny filoha lefitry ny lavitry ny mpanao gazety voafidy teto Antananarivo tamin'ny fihetsika sy fomba fiteny nataony mikasika ny Rasoava Andriamaritafika. Natao androany 30 volana martsa 2022 amin'ny anaran'ny mpitantana ny cellule de crise. Tsy ny mpanao gazety ihany tonga marobe tetsy Betongolo ihany koa ny mpanao politika, mpanohitra avokoa izy rehetra mitaky ny anajana ny fahalalana maneho hevitra sy ny fahalalana asa fanaovan gazety. Ny zavatra mitranga moa zany dia ahitana hoe tena mipanika le fitondram-panjakana, le fihetsika eto amin'ny fidirana eto dia milaza mihitsy hoe tahotra le izy, tahotra ka heritsy tanonono eto ambaravarana eto, olona mitondra mitresy, mitondra kalaky no eo milaza zay fa raiky tahotra le fitondram-panjakana. Dia tonga mijery manontany ny vaovao sy ny zava-misy ny antony dia tsotra ihany. Voalohany aloha zahay mpanohitra ao anatin'ny charte de l'opposition na mively raha mpanohitra izay nosoniavina Andriamatoa Alain Ramarson
dia mazava ny hevitray mahakasika ny resaka demokrasia tokony hisy ny fahalalahana maneho hevitra fahalalahana manao fihetsiketsehana ampilaminana fa izany demokrasia zany no namoizatsika pretendrazana maro tamin'ny tolom-panafahana amin'ny fanesy teto indrindra fa ny tamin'ny 2009 Hery vaovao ho an'i Madagasikara, hery nantenaina hitondra fanovana saingy nivadika ho hery mpamoretana ireo tsy mitovy hevitra amin'ny lasa izay ankehitriny no ijeren'ny mpanara-baovao ny fitondrana Rajaonarymampianina mpitandro ny filaminana boty basy tsy niova ny fanao politika tsy niova ihany koa ny zava-nisy miverina ny tantara. Morondava roa ny matin'ny mpitandro ny filaminana noho ny raharaha sykoma mpiasa nanao fihetsiketsehana noho ny lafiny sosialy. Tany Tomasiny olona iray ihany koa ny maty satria nihetsiketsika tsy mankasitraka amin'ny fisian'ny delestage lava reny. Tany Mananjary 5 no maty satria tsy nanaiky ny fanapara-pahefana nataon'ny mpitandro ny filaminana tamin'ny quartier mobile iray. Mbola vokatry ny asan'ny mpitandro ny filaminana avokoa ireo rehetr'ireo. Tetỳ Akatso tsy vitsy ihany koa ny vakiloha satria nihetsiketsika. Mpampianatra framina tahaka izao ihany koa ny nanjoa azy ireo rehefa nihetsiketsika nangataka ny idirana ho mpiasam-panjakana. Ny mpiasan'ny trésor no semporona ihany koa. Izay rehetra manana eritreritra ny hilazan'ny tsirariny ny mpitandro ny filaminana no mikarakara azy. Ireny fihetsehana ireny no ambaran'ny mpitandro ny filaminana fa fiarovan-tena raha ity fanambarana nataon'ny General Florence Rakotomanina ity. Fiarovan-tena fa famonon'olona tsotra izao ihany koa. Izay atao amin'ny état-major mix opérationnel ny faritany zay dia manandraikitra fanatanterahana izay hevitra tapaka atao amin'ny OMC izay. Efa teneniko maly ny fepetra ho raisina dia tsy ekena mihitsy ny fitaritana olona an-dalambe ka zay zany hoe aparitaka mba tsy hisy le manifestation raha manaiky ilay miala dia miala moramora raha tsy manaiky izy zay vao ampiasainy tsy tonga andamina amin'ny mpitandro ny filaminana eto amintsika fa tonga amondro sy andratra ary animbo. Manoloana ny fantrana misy ankehitriny, manoloana ny fahasairanana mahazo ny isam-baravarana, feom-boty sy basy no asetriny ny fanjakana azy. Asana andefasan'ny fitondram-panjakana mpitandro ny filaminana tahaka izay ihany koa ny Trabona itsy Andotapenaka, Trabona izay nitokana nanomboka tamin'ity androany ity mitokana tsy manaiky ny hihinana ny sakafo masaka izay omen'ny BNGRC azy ireo intsony fa mitokana tahaka azy ireo ihany koa ny mpianatra eny Akatso eny nesorina tsy ho isan'ny mpitantana sy mpandrindra ny cité ireo fikambanan'ny mpianatra androany tontolo andro tsy manaiky io fanapa-kevitra io izy ireo ary nitokana nanerana Anakatso sy Ambohipo fitokonana faobe rampitso no toyny raha tsy voarakitra antsoratra ny fifanarahana. Teny antoerana nandriana Rajanson eo amin'ny sariny Yves Janel. Nakaton'ny mpianatra ny Croix ety Akatso tsy mankasitraka ny fanesorana ny fikambanan'ny mpianatra ao anatin'ny fitantanana ny cité izy ireo. Tsy tafiditry ny varavarana ny tompony andraikitra androany. Mutation io mampifanditra io tsy anam-pahefana amin'ny fanomezana ny citeny ho an'ny olon-kafa intsony ny mpianatra. Hoesoriny ety Akatso izay tsy mpianatra io nitokonany reto mpianatra ireto tsy tokony hotompotrano miono ny mpianatra amin'ny fitsinjarana sy ny fitantanana ny cité ety Akatso izy ireo. Lazaina fa misy kaboraraka ety Akatso ety dia ahilika aty amin'ny mpianatra ny région zany le zavatra zany hoe président association 22 mitantana ny trano nefa ao anatin'ny fitantanana an'io koa ny ao ambany ao zay hoe administration zany ireo administration ireo dia manilika vao izay ny mampiditra mampagaboraraka zany hoe olona efa manambady efa miasa efa maramila no mipetraka ato anaty trano nefa tsy izay ny anjara asany anjarany asany dia manao sonia mpianatra université mipetraka ao fa anjarandreo ambany ary misurveiller an'izay rehefa natao moa le fangatahana dia tonga teo monsieur le directeur ny teny hoe averina le zavatra dia ny kely nangatahana fotsiny hoe atao antaratasy le zavatra atao signature dia tao izy tsy fantatro le madama teo ny olona sous ordre zany ny teo dia olona sous ordre nanapaka hevitra farany hoe avela ho any.
ireto sy teva avao mbola tsy voazara ireto ny tena tiany mpianatra andraisana anjara ny fitonjarana azy. Ny fikambanan'ny mpianatra hoy izy ireto no tena mahafantatra tsara izay mpianatra na tsy mpianatra azo omena hevitrano amin'ny cité, tsy hijanona intsony ny hetsika raha tsy mivaly ny fitakiana. Melohan'ny resantsika ireo vaovao politika avy hatrany aloha dia hoenotsika ny fanazavana nentin'ny tompon'andraikitry ny Croix momba ity raharaha izay nisy teny Ankatso ity. Rehefa fa nalefanay le recensement dia nisy nanao diversion tao anatiny, lazainy sasany fa assainissement, dia iny zany natonga an'zareo anao assemblée générale. Dia rehefa tonga teto zareo izahay isaky ny alatsinainy afaran'ny volana manao dinikasa aty amin'ny cité foana, manao évaluation zany. Dia henonay le izy dia nandeha nidina atao zay inona le problème, dia izao ny zavatra angatanay. Dia resaka mutation aloha ny tena lasa niditra mutation le izy, fa izahay nanazava hoe ny assainissement dia mivoiziny sasany le izy hoe assainissement fa recensement no atao ahafahana mijery iza ny tena mpianatra ary iza ny tsy mpianatra. Tahaka izay ataony vondrona politika mapary ety Ambodivona dia manangona ireo ny antontataratasy ireo maniry ny ho kandidany ihany koa ny VPM MMM ety Sonerana tsy maintsy antoko politika raha teo no manolotra anarana kandida raha ny lalàna izay voasafidy ao anatin'ny maro araka izany no hitondra ny anarany vondrona Ambodivona Andriana Rajanson eo amin'ny sariny Yves Janel. Mitoetrano ny fandraisana ireo anarana kandida hitondra ny anaran'ny vondrona politika miaradia amin'ny malagasy miara-miainga. Dossier ilainao zany mila karakarainao manomboka zao dia déclaration collective de candidature, déclaration individuelle de candidature aux fonctions de maire, raha maire ianao, déclaration individuelle de candidature aux fonctions de membre de conseil municipal, raha conseiller, des bulletins de naissance. Raha tinitiny raha voanao na ianao conseiller zany na maire dia izay no ilainy. Tsy misy fanadidina na entretien intsony eto, avy hatrany dia mandray antsoratra sy mameno lisitra izay efa voafantana hatrany fotony. Karazan'ireo le olona tonga ato tompon'andraikitra isaparitra sisa navaratonga zany hatrany district re zany no manangona amin'ny district zany misy commune dimy enina hatrany folo anoany dia ny anaran'ireny olo reny tonga aty ny solitenany na le tompon'andraikitra isaky ny faritra dia zany manatitra ny tsotrataratasy mirakitra ny anaran'ireo olona zay eritiko fidiny ary tena reo le tena amin'ireny zany misy fandaminana eo zay misy anatripelatsao. Fifidianana roa izay no natrehan'ity vondrona politika ity, na izany aza tsy matahotra ny fanandrina amin'ny fifidianana be ny tanàna ho avy eo izy ireo. Tsy vao izao fa efa ela hoy ity tompon'andraikitra ity no nahavonina azy ireo pitsopitson'ny teknika isin'ny mangarahara sisa no atao eto. Ho mafiorina ary olona azo antoka fa olany amin'ny fifidianana be ny tanàna ny azy reto hoy hatrany izy indrindra tafaraka ao anatin'ilay vondrona Ambodivona. Ny antony ara eo amin'ny lafin'ny ara-panjakana sy eo amin'ny lafin'ny lalàna ny hoe hanolotra lisitra tokana sarotry re ary tsy hanam-potoana amin'izay tsony fa dia ny hoe rehefa hanolotra candidat zany dia ifanaraksika any amin'ny commune rehetra zay misy amin'ireo candidat zay ho atolotra ka dia mba hafahana manao zay aloha dia hoe atsona daoly aloha zany reo candidat rehetrrehetra zay vonony na avy aty malagasy miara-mainga na ny avy any amin'ny mapara na ny avy any amin'ny arakisika any toko maitso any amin'ny havana RD dia akariny eto Antananarivo reny anarany reny dia atao amin'izay ny fanendrena rehefa aveo eo zany tsika zao amin'izao fotoana zao. Ho faranana amin'ny fiandohan'ny volana Aprily ny fandraisana ireo anarana avy any fotony ireo. Aorian'izay dia hifantoka amin'ny fanomanana miaraka amin'ny vondrona Ambodivona ny VPM MMM.
ny fikambanana iaraksika ny antoko avana ARD ary ny antoko maintso ihany koa dia manao izay fanangonana ny anarana sy ny lisitra ireo maniry nirotsaka ho kandida be ny tanàna sy mpanolotsaina amin'ny anaran'ireo fikambanana sy antoko politika ireo ny vondrona politika mapara tamin'ity androany ity dia ny avany amin'ny faritany Toliara no niraisina tety Ambodivona ny vondrona politika mapara izay nahatsiaro ihany koa ny datin'ny 7 martsa 1770 omaly nanatitra fehezam-boninkazo tetsy Ambojatovo izy ireo ny mpandrindra nasionaly nyizany vondrona politika izany no nitarika ny delegasion na ramatoa Christine Razanamaso fotoana ihany koa ny resahany ity vondrona politika ity momba ny raharam-pirenena amin'ny ankapobeny nandrianina Rajanson. Tonga tsy kelikely teto Ambojatovo tamin'ny 12 ora no nigadona ny solombavambahoaka Christine Razanamaso hitarika ny delegasion. Mivona amin'ny lalan'iny ho izy ireo ny mpitondra fanjakana ankehitriny manao hery famoretana amin'ny vahoaka miverina indray ny didijadony antony andehanan'izy ireo mitokana mametraka voninkazo eto Ambojatovo fiatsaram-bela tsisy isan'ny fahatsiarovana ataon'ny mpitondra ho iny mapary manafatra sy mapita mandrakariva ny filohantsika mba tsy hoadinoiny fa ho tsahivana mandrakariva zay tolo-pahafahana rehetra ho an'ity firenentsika ity mba androdanana ny fanjanahana androdanana ny jadona tsy manaiky ary manameloka ny fisamborina ny Alain Ramarsona ny vondrona politika mapary ity vondrona ity izay mitaky ny fametra-pialan'ny filohan'ny repoblika rehefa tsy mazaka ny demokrasia fanosihosena ny sata ny zon'olombelona zany ary fitondrana tsy mahataty demokrasia ny dikan'izany henatra eo anatrehan'ny firenena sy izao tontolo izao ny fihetsika salamreny atao amin'ny mpanao gazety izay milaza ny trangan-javatra no ampiasana ny herim-pamoretana sy ny herisetra ny herim-pitondrana ny herim-panjakana zahay dia manakina tanteraka ny reny ady amin'ny didijadony io indray ny tolona tsy maintsy atao ireto mapara ireto nandritra ny fahatsiarovana 7 martsa ity tany feno ariva tsy nanana ny filohan'ny repoblika nefa nanamafy izay ny hoe fametrahana izay raha matahora toeriny mapara izay ny laza izy fa ampy izay ny tsikera sy ny fanakorontanana tsy anaiky intsony ny fitondrana hoy ny filohan'ny repoblika io ny fanambarana izay nataony tany feno arivo tsy nanana ny filohan'ny repoblika sy ny fitondram-panjakana izay nanamarika ny 7 martsa tany Moramanga sy teto Antananarivo tetsy amin'ny fasan'ny Mahery tetsy amin'ny mausolée fa tetsy amin'ny CMS Sonerana kosa nisy ny fiara-misakafo tamin'ireo bekotro marolatra no tondron'ny filohan'ny vondrony ity tandrazana molotra ny Prime Ministre Jean Ravelonarivo nandritra ny lahateny izay nataony tao amin'ny CMS Sonerana tsy hitantaratra loatra ny fanomezan-danja ny tolona nataony ankehitriny ho ireto be antitra ireto be antitra izay nanipika fa latsaka ankadiny firenena mbola fampanantenana kosa nefa no nomeny Prime Ministre azy ny amin'ny andraisana fipetra entitra hitantanana ny firenena ankehitriny miatso ireo tanora sy ireo varam-pianarana na ny eto toerana na ny amin'ny velany ireo zanaky ny amin'ny DRM ny Panama ny Tsina sy ny tarany ary tsara sitrapo mba hanampy sy fanometanana ialana amin'izao fahatrana miopapana sy fiaorina isan-karazany miandady amin'ny firenena zao andray ny marina toin-dravo vetivety aloha isika hijery ireo maresaka ny gazety tamin'ity androany ity tonga sondrama mbahoaka fitrenena anatin'ny maresaka gazety androany isaka ny raharaha mahakasika an'Andriamatoa Alain Ramarsona avokoa no isarian'ireo gazety mpiseho isan'andro ny mpamakiny tamin'ity androany ity ho atolotra ny mpitsara Andriamatoa Alain Ramarsona io ny lohateny lehibe isarian'ny l'Express de Madagascar ny mpamakiny ny fikarakarana hetsika tsy nahaza-ondalana no antony nitazonana ity mpanao politika ity nandritra ny 7 ora raha no voasoratra anatin'ny lahatsoratra amin'ny pejy 13 tsy nanao ninona
inona na inona afa-tsy nandalo tanaty fiara teny amin'ny toerana iny anefa hoy Andriamatoa Alaramarson raha mitatitra ity gazety ity izy manamarika fa manaratsendrika ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao ity tranga ity noho izy manotohana ny demokrasia. Ny tohiny izy raharaha Alaramarson izany koa no nikafan'ny l'observateur ny pejy voalohany efa mitodidomaka any amin'ny fanjakana jadony sy ny fanjakana fanenjehana isika hoy ny lohateny lehibe indry na dia nahazo ny fankatoavany filohan'ny délégation manokana ny tanàna Antananarivo azy ity hetsika izay nokasana Andriamatoa Alaramarson no tanterana ity kanefa tsy nahazo alalana avy amin'ny préfet de police de Samborina ihany izy noho ny voalaza fa fikarakarana ny hetsika tsy nahazo alalana hitan'ny fiombonam-be ny firenena vahiny hoy ny gazety izao zava-mitranga eto amintsika izao raha tsy hoe anga ankasitrahan'izy ireo ny zava-misy satria metimety amin'izy ireo izay no teny netin'ny l'observateur ny saria ny mpamaky tamin'ity androany ity mitapitra treto izany maresaka ny gazety androany mitokisa ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Sotra ny marina toindravy isika nitondra reny maresaka an-gazety ireny ivadika amin'ny vaovaon'ny tranga mpiaramonina avy hatrany manjaka ny alatra eny amin'ny tsena Nanosy be rehefa farany herinandro omaly tokony ho tamin'ny 3 ora tolakandro tovolahy 40 taona no tratrany mpiambina ny tsena niaraka tamin'ny volan'angalariny volan'angalariny izay tanatina sachet 300 ariary sy ireo fitaovana rehetra no entiny nanao ny asa ratsy nefa fanondroany izao no nahatrary ny tovolahy ity saingy navoditry ny polisy rehefa tsy nitory ny olona voarobany tratran'ireo mpiambina ny tsena Mbodiomby tahaka azy ihany koa ity tovolahy ity izay namaky toerana fanatobiana mpamogady entana iray eny amin'ny tsena Nanosy be ihany samy namaky plafond izy mirala ireto fomba izay nomarian'ireo mpiambina ny tsena fa lasa fanaon'ireo mpangalatra mihitsy eny amin'ny tsena Nanosy be eny hatramin'ny atomboan'ity taona ity isaoran'ireo mpiambina ny tsena Nanosy be niara-ny asa tamin'ny fanomezana ireny vaovao sy sary ireny. Faratoa efa miditra amin'ny vanim-potoana ny fialan-tsasatry ny Paka ny maro amin'ireo sekoly rehetra eto Andrenivohitra misy sekoly maromaro mbola tsy afaka miditra amin'izany fialan-tsasatra izany voatery tsy maintsy manenjika ny taom-pianarana sy ny fandaharam-pianarana ireo sekoly izay niaina tanatin'ny tondra-drano sy voatery nampiato ny fianarana nandritra ireny loza nandalo teto Antananarivo ireny nitsidika iray tamin'ireny sekoly ireny mpanao gazetinay Aris Ariela. Mbola tsy tazana ety amin'ny EPP Tantrokomby izany fialan-tsasatra izany mbola eo ampakatroana fanadinana tsoratra ireto mpianatra ny kilasy fahatelo ireto fantoka tsara ny rehetra. Lazadiny fanadinana 3 volana faharoa ity hatreny ety amin'ny solaitra be ity samy mameno ny valiny ampanginana ireo mpianatra. Moramora ihany examen fa tapatapaka izay dia tsy maintsy manenjikenjika ilay examen. Ie, nanao révision ihany mifaosendrina enay manao révision rehefa tsy mianatra mamerimerina devoir. Sarotsarotro matematika. Mijanjana kely. Nateo aza nefa ireo fahatapatapahan'ny fianarana hatramin'ny fiandohan'ity 3 volana faharoa ity tsapom-bola mifantoka ihany ireo mpianatra amin'izao fanadinana izao. Ny famerenana farany raha teo va vita ny herinandro lasa teo ho an'ity kilasy ity. Amin'ny programma zany misy fahatarana kely 2 herinandro teo fa raha ny tena izy efa tokony vita io examen io 2 herinandro zay dia izay miverenana izao dia tonga zany dia manohy ihany izay amin'ny fidirana normal. Voavitra ka mikelikely sisa fa enjehana dia efa eritreretina hoe tsy maintsy vita. Raha tsy ahivina 3 herinandro teo no tsy afaka niditra an-tsekoly mihitsy ireto mpianatra amin'ny EPP Tantrokomby reto. Tsy fianarana 3 herinandro izay enjehan'izy ireo anatin'ity fialan-tsasatry ny Paska ity. Mirary soa an'ireny mpianatra izay voatery tsy maintsy manenjika ny fandaharam-pianarana ireny isika fa iza no tsy menomenona amin'ny fitohanan'ny fifamoivoizana isan'ny olana hatrehany mponina an-tanàn-dehibe io olan'ny fifamoivoizana sy ny fitohanan'ny fiara io. Misy orinasa iray izay nahita vahaolana hialana amin'izany sy hanampiana ireo mpampiasa ny lalana ireo mpiasa sy mpianatra izay maika moto taxi
izay no zavatra sy vokatra natolotra momena izy ireo indray. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel. Moto tahaka ny moto rehetra tsy misy mampiavaka azy amin'ny hafa, ny mampiasa azy koa olon-tsotra toy ny olon-drehetra. Moto miloko mavo mivezivezy manerana Antananarivo, hita amina faritra 5, Tanjobato, Mahamasina, Akatso, Behoririka ary Antanimena. Taxi moto. Miasany zany manao transportna olona na taratasy zany le maikamaika reny. Arivo ariary isaky ny 2 kilometatra ny saram-pandehanana. Nanomboka tamin'ny 17 febroary 2024 izy reto no efa nivezivezy teto Antananarivo. Everina ho vahaolana ialana amin'ny fitohanan'ny fiara ny taxi moto, mamaly ny filan'ny mpandeha. Arakaraka le moto taxi aloha mora, mety ho an'ny olona rehetrarehetra, mety ho an'izay mpanjifa rehetrarehetra. Saingy vahaolana niteraka olana, indro kely ny mpandrafitra, mahatezitra ny mpitatitra hafa toy ny taxi. Taratasy anaovana taxi reny fa avy any commune reny mahazo. Fa amiko izy aloha mbola tsy mahazo alalana tseto dia tokony tsy hanao eto Antananarivo izy fa any amin'izay commune azahoany alalana ihany. Hatreto aloha zany dia kely lalana zany matoa zany zay tamin'izao mbola tsisy arakaraka satria koa ny matoa ny sokatra ny efa miara-panjakana zany talaka samin'io. Avelano ny asany eto an-drenivohitra ve reto mpitatitra vaovao ireto? Paraingo. Ampelatanan'ny commune Antananarivo renivohitra ny fandaminana. Amin'ireo maresaka iraisam-pirenena ho an'ny Frantsa avy hatrany isika fiodinana faharoa amin'ny fifidiana paritra 12 ny isan'ireo departemanta azon'ny antoko politika akavanana na ny UMP ny Nicolas Sarkozy raha toka 3 kosa no azon'ny antoko sosialista ny antoko akavia zany zay eo amin'ny fitondrana antoko politika izay misy any Manuel Valls Premier Ministre ny fizotra izay fanangonana ny voka-pifidianana ny Frantsa izay sy ny firafitry ny état-major politika frantsay. France 24. Amin'ny valora alina, hafaliana sy orakoraka no nandraisan'ireo mpikambana ny UMP ny valin'ny fifidianana tao amin'ny foibeny izy ireo. Ho an'i Nicolas Sarkozy, fitsipahana ny fanjakana mitoetra amin'izao fotoana iny valim-pifidianana iny ary fandresena miavaka ho an'ny antoko politika à droite. L'espoir renaît pour la France. Fanantenana vaovao ho an'ny Frantsa zao, mbola betsaka ny lalako jiabina saingo vitantsika izany. Roso ny dia ary tsy verina tsonsika. Rien ne l'arrêtera. Manaiky ny fahareseny kosa ny avy amin'ny antoko politika misy an'i Manuel Valls. La droite républicaine nandraisin'ny fifidianana isam-paritra ny antoko républicaine, tsy azo laviny izany. Ny antoko akavia kosa dia somary niparitaka nandritra ny fifidianana voalohany. des exécutifs départementaux. Tao Lesone, tanàna ipetrahan'i Manuel Valls, nandresy ny antoko politika à droite, toa ny Corrèze, toerana misy an'i François Hollande. Ho an'i Marine Le Pen, latsa-danja tanteraka ny Parti Socialiste. I Marine Le Pen izay nitondra fanazavana ny amin'ny salanisa azon'ny Front Nationaliste. Le fait historique ce soir est mitondra amin'ny sambony amin'ny départementa hafa ny Front National. Zava-dehibe zany ho anay ary midika ho fandresena amin'ny avy ihany koa. est le socle des grandes victoires de demain. Saika nahitana mpanolotsaina ny Front National avokoa nefa ny faritra rehetra aty Frantsa, saingy tsy naharesy lahatra ny olona. Tsy nisy na iray aza faritra nandresen'ny Front National, isan'izany any Vaucluse, toerana misy an'i Marine Maréchal Le Pen. Zay ny tany Frantsa fa tatsy Nigeria ihany koa ny atrika fifidianana ny Nigérian ny farany herinandro teo fifidianana solomamoka sy fifidianana filoham-pirenena izay fifidianana trehan'izy ireo izay andrasana ny voka-pifidianana ahina nefa nisy ny korotana toy ny tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany tamin'ny taona 2012 sy 2014 fifidianana izay nahafatesan'olona anarivon'ny France 24. Mibaribary ny fandresena ho an'ny antokony Mohamedou Bouhari. Ety avelany ivitoerana misy ny antokony Mohamedou Bouhari, efa mivelatra avokoa ireo petadrindrina manamarina ny fandresena. Atao anatin'ny ivitoerana kosa, fahanginana no manjaka, mipetraka ny ayay. Mbola eo ampanangonana ireo vato manerana ny birao-pifidianana, miisa 5 alina sy 1 hetsy eto ny rehetra.
ety mipetraka saadiny mety fisiny alabato. Dans les endroits que le parti nandefa tafika any amin'ireo toerana mety andreseny ny avy amin'ny fitondram-panjakana ho fanamafisana ny herin'izy ireo saingy tsapanay fa tsy ahavita nohitra ny hevitry ny mponina izy ireo satria leo ny fangejana ny mponina ary miandraga fivoarana. Fa nefany amin'ny filatsahany Mohamedou Bouhari ho filohan'ny pirenenany tamin'ity taona ity ary fandroany kosa ny amin'ny filatsahany miaraka amin'ny Goodluck Jonathan. Ao amin'ny ivon-toerana misy ny antokony Goodluck Jonathan na ny PDP mipetraka ny fahatonina. Naturellement, nous sommes optimistes. Ny zotra ara-dalàna ny fifidianana noho izany matoky teny izay olana teknika no antony tsy nahafahan'ireo olona ny fidy. Eo am-piandrasana ny valim-pifidianana ny mponina ao a Nigeria, mponina manodidina ny 70 tapitrisa no manantena fiovana goavana avy amin'ny gouvernemanta vaovao hitsangana Atsoatsy. Mohamedou Bouhari izay filoha-mpanjakana tamin'ny taona 20 tany filoha nanonga-mpanjakana izy tamin'izany fotoana zany ary izao zany dia tombanana iverina eo amin'ny fitondrana any Nigeria isan'ny asa tena miandry izay filoha voafidy eo ny ady amin'ny Boko Haram. Mifarana hatreto ny fotoana ny fampahalalam-baovao manome fotoanantsika rehefa avy eo amin'ny 7:05 ny anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny teny frantsay. Veloma tompoko. Raha misy zava-mitranga tazanao afakely mahavarina vaovao-piarahamonina dia alefaso ny sary horonan-tsary sy ny feo ao amin'ny viva maso mahita @gmail.com. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté